ireo lotembo vao. Ny antefatany amin'ny syndicat sy ny fitakiny ny filohan'ny repoblika irazonarmampianina tamin'ity androany ity. Sofototra ho izy ny fitakiana saingy misy ny mampifangaro amin'ny resaka politika izany. Nosinganany manokana androany momba ny fampianarana, nanao jery todika ny zava-bity izy sy ny mbola samiandry. Tsapany ho izy ny zavatra amianjady saingy anatin'ny drafitra maropototra ny hamaliana ny fitakiana. Ho arahantsika anatin'ny ABC News ny antsipiriany izany. Anatin'ny fanambin'ny filohan'ny repoblika sy ny fitoram-panjakana tarihiny hatrany ny momba ny fanomezana fotodrafitrasa fototra ho an'ny vahoaka malagasy ary laharam-pahamehany hatrany ny fiahiana ara-pahasalamana. Tombo lehibe fitehirizana fanafody no vita eny Anosy Alambondratrimo ary notokanan'ny filoham-pirenena Irazonarmampianina androany. Mirefy 600,000 metatra toradroa ny velaratany nanorenana izany ary mitety bidy hatrany amin'ny 500,000 ariary. Fiaraha-miasa teo amin'ny vondrona eropeanina ny AFD ary ny fanjakana malagasy no nahafahana ny antoka izao fananganana ity fotodrafitrasa ity izao. Noraisin'ny mpampianatra avy amin'ny tsy miankina avy hatrany ny fanapaha-kevitra rehefa mandrangaranga taona fotsy ireo mpampianatra amin'ny miankina amin'ny fanjakana. Miantsony rehetra izy ireo mba hifanometanana ka hanohana ny hetsika izy ireo. Isaraka izany ny fanomezana akora akselere maimaimpona ho an'ireo mpianatra manala fanadinana kanefa ny zakan'ny fiatonan'ny fampianarana vokatry ny fitokonana lavareny. Eo amin'ny maresaka resa-pirenena any Frantsa, mpitandron'ny filaminana misa ray alina no nahetsika ho an'ny fanomanana ny fankalazana ny fetim-pirenena frantsay Rampitso. Mitohy hatrany alady ny fety ho an'ireo frantsay noho nahatafiakatra azy ireo amin'ny lalao famaranana ny fiadinan'ny tompon-dakan'ny baolina kitra maneran-tany izay atao ho an'ny Rosia. Madagasikara manam-panahy, manam-pahaizana sy fahendrena ny malagasy. Fisadratana amin'ny rindry mahasoa antsika izany. Mahasoa antsika izany. Manam-panahy, manam-pahaizana sy fahendrena ny malagasy. Fisadratana amin'ny rindry mahasoa antsika izany. Mahasoa antsika izany. Ah,
Ampifaliana indray no irosonay ao anatin'ny tokantranonao, ato anatin'izao fampalalam-baovao izao, miaraba tompokolahy, miaraba tompovavy, miaraba anao ihany koa njena razafindrafahatra. Mamerina ny araba Yasina Rawilerson ary manasantsika ny tokantranonao ny anaraka izao ABC News izao hatramin'ny hafarany. Taka ny mazatra moa dia ny fitombita no ianomboantsika ny fampalalam-baovao. Ny atefa tamin'ny syndika sy ny fitakiny ny filoham-pirenena ery Rajaonarimampianina tamin'ity androany ity tao anatin'izay fitombita izay. Azo fototra ho izy ny fitakiana saingy misy ny mampifangaro amin'ny resaka politika. Nosingany manokana androany sy ny momba ny fampianarana. Nanao jery todika ny zava-bita izy sy ny mbola samiandry. Tsapa ho izy ny zavatra mianjady saingy anadidravitra maripotitra ny amaliana ny fitakiana. Arahantsika ary ny andinindin'izay fitombita fa telo amby enimpolo izay. Miaraba ny vahoaka malagasy rehetra ny tenako eo ampanarahana ny fotoana ny fanomezana isan-kerinandro. Mila fitoniana ny firenena araka ny nambarako hatrany hatrany. Mitodika aminareo syndika ny mpiasam-panjakana ny tenako androany. Nisy ny fandaminana ara-politika nampijory ny governemanta iraha amin'ny tantana amin'ny fanomanana fifidianana ao anatin'ny fitoniana. Manohy ny fitakiana ihany anefa ny syndika mangataka fialana ministra, mangataka fisondrotan-karama, mitebiteby ny ray aman-dreny satria miato amam-bolana ny fampianarana. Toraka izany ianareo mpiasa amin'ny hetra sy ny fadijeranana izay misy ny mampifangaro ny politika sy ny fitakiana. Zo fototra ny fanehokevitra ary nohenoana ny fitakiana. Tsy vo izao akory fa nandritra ny fotoana maharitra no efa nisian'izany. Misy ny fandaminana tsy maintsy atao amin'ny toe-bolam-panjakana raha hanova mari-karama na grille indiciaire. Toraka izany ireo karazana tampon-karama na indemnité. Ekena fa tsy mahafa-po ny karama manoloana ny fiakaran'ny vidim-piainana sedrain'ny mpiasa malagasy rehetra izany. Misy mpiasam-panjakana manana sata manokana, manana tombony mihoatra amin'ny hafa. Mahatsiaro anjorom-bala ireo miasa any amin'ny sehatra ara-tsosialy tahaka ny mpampianatra, mahafantatra ihany koa ny fahasahiranana miatra amin'izy ireny isika. Zava-misy avokoa izany tsy mahatsiarenina. Mpampianatra ny tenako mahafantatra tsara ny adidy lehibe ny antsoroan'ny mpampianatra. Tsara ny alalan'ny voaka malagasy fa nanao ezaka lehibe ny fitorana tarihako hikarakarana ny sehatry ny fanabiazana. Natomboka tany fotony ny fanatsiarana ny faripiainan'ny mpampianatra. Noraisina ho mpiasam-panjakana ny mpampianatra framma efatra alina miampy efatra arivo tamin'ity taona ity. Tao anatin'ny fanarahana tamin'ireo syndika nanao grevy fitokonana vao tsy ela dia isy valo arivo raisina amin'ny taona sivy ambin'ny folo amby roa arivo. Tsy nitsahatra ny fanomezana fiofanana, ny fampitaovana sy ny sisa. Anisan'ny nahazo tombony amin'izany koa ny mpianatra tamin'ny toeram-pianarana, sakafo, fitaovana toy ny kit skolaira. Vola mitentina 14 miliara ariary no niantefa tamin'izany. Tsy vita indray mandeha ny fanarenana. Ao anatina drafitra maripotitra no amaliana ny fitakiana momba ny tampon-karama fa tsy eo ny eo amin'ny kobakambava akory sanatria. Anomboka ny volana oktobra ny fandoavana ny tampon-karama manokana mitentina 5 arivo sy roa alina ariary. Iampy 5 arivo sy roa alina ariary ihany koa izany manomboka amin'ny taona 5 ambin'ny folo amby roa arivo ka ho lasa 5 alina ariary isam-bolana anonerana ny fampiasana ny lakre, ny fahalavitana sy ny sisa. Vola mitentina any amin'ny 7.5 miliara ariary izany no mbola anampiana ny tetibolam-panjakana voalaza ery aloha. Miaraka amin'izay ny fanafanganana ny fikarakarana ny dosie n'ireo mpampianatra tokony azo avancement. Tsy ijanona eo ny fanatsarana ny fanabiazana. Azo tombony amin'ny politika vaovao hitondrana ny sehatry ny fanabiazana ny PSE, ny mpampianatra, ny mpianatra
ary indrindra ny firenena iray manontolo manomboka izao ka hatramin'ny taona 2020 ny fampiarana an'izany azadonona nefa fa voafetra ihany ny azontsika atao raha ny volam-panjakana eo an-tanana amin'izao fotoana izao no jerena fa azo hoarana izany averiko fa azo hoarana izany raha misy ikiponitra ampatanjaka ny toekarena isika izany ny matimatesana eo amin'ireo asa fampandrosoana rehetra raha vitantsika ohatra ary izany nefa atao amin'izao fotoana izao ny manena na anafoana mihitsy ny fanampiana na subvention atao amin'ny herinaratra amin'ny jirama dia ny vola avy amin'izany no entina ho amin'ny fampianarana ny fahasalamana sy ny sosialy samihafa raha ny fenitra iraisam-pirenena dia tsy tokony ohatra ny 4.7% ny tany arikarena faobe ny karama kapobeny eto amintsika nefa efa mihoatra ny 5.7% zany misy asa fampandrosoana fototra hafa zany a tsy maintsy tsinjovin'ny fanjakana zany no antony anadiovana ny asam-panjakana ezaka mitoy ny fitsinjovana ny mpiasa mba hitondra vokatra ho an'ny fampandrosoana ny firenena eto a dia mbola miantso anareo mpanabe mpampianatra andinika lalina aza petraka ty amin'ny fanjakana irery ny tsiny misy ny ezaka maro efa ataon'ny fitoram-panjakana tsy voavaha indray mandeha daholo reo olana tsy voavaha antaonan'ny maro ireo nolazaiko teo amin'ny ezaka lehibe natao amin'ny fanabiazana fa betsaka ny natao tsy misy ny tonga lafatra atreo ny adidimasina mipetraka aminareo fanomezam-pahasoavana na vocation ny asa fampianarana tsy ho voatakaly vola na oviana na oviany zany fa andraikitra ho an'ny tandrazana akaiky izao ny fanadinan'ny mpianatra miantso anareo a miantso anareo a anoy ny asanareo fa aza totakalonaina ireo faharamandimby ny zanabahoaka amin'ny sekolim-panjakana ny tena mitondra fahaisana amin'izao indrindra reo hiatrika fanadinana satria maro nge amin'ireo sekoly manerina ny nosy no mampianatra e matoky ny fahatsapanareo tena ny tenako ary mamerina ny firaritsoa ho an'ny voaka malagasy aho ary miantso hatrany ny fitoniana no sady mametraka ny mandra-pitafa indray eo amin'ny resaka fahasalamana tonga nytokana ny brosy toeram-pitahirizana fanafody teny amin'ny orinasa Salama anosy alambodratrimo ny filoha eradjaonarimampianina io maraina toerana vaovao manaraka ny hafenitra iraisam-pirenena no napetraka ao amin'ny zandry ho fitsinjovana ny fahasalaman'ny vahoaka malagasy no tena tanjona ary anamorana ny fanaparitahana ireo fanafody any amin'ny tompom-pahasalamana rehetra ny filoham-pirenena izay tsy manao ambanyzavatra ny fahasalaman-bahoaka ary miantso ny rehetra novany toetsaina ihany koa raha toa ka hiroso amin'ny tena fampandrosoana fanadidiana zorakotondriana sy andry raharamanana manana toerana lehibe ao amin'ny fampandrosoana ny firenena iray ny fahasalaman'ny vahoaka ao aminy ankafaliana tanteraka arak'izany no nandraisan'ny teto amin'ny kommuna nosiala ity fotodrafitrasa fitehirizana fanafody eto amin'izy ireo ity tafatsangana somatsara ny amin'izao fotoana izao ary dia falo tanteraka tokoa izahay mpiandraikitra eto amin'ity kommuna nosiala ity nahavitana izany fotodrafitrasa lehibe izany itony fotodrafitrasa lehibe tony mantsy ny tena ataontsika hoe fotodrafitrasa manatina ny vahoaka rehefa mijery ny mission sy ny objectif ny Salama dia mahita fa manatina ny vahoaka tokoa ny zavatra ohatr'izao ary ambetiteniko rehefa mikabary ny miteny hoe mirary dia mirary ny tenako raha mba anosialo ny lasary vohitry ny fahasalamana tao anatin'ny heritaona sy tapany no nananganana ity fitoerana ity ary anamaivana betsaka ny eo amin'nyivon'ny famatsiana ireo hôpitalim-panjakana sy ny tompom-pahasalamana rehetra miankina amin'ny fanjakana raha ny fanazavan'ireo tompony andraikitra mpitantana eo anivon'ity orinasa ity ny fitehirizana sy fanaparitahana ireo fanafody manerana ny nosy miainga eto izay tsy anano sarotra intsony
Ni tombony lehibe indrindra dia ny fahafahantsika eto Madagasikara zany a manitatra ny atao hoe asa famatsiana fanafody andreny tompahasalamana mpanjakana rehetra ireny a araka ny fenitra izay takiana tombony ihany koa dia hoe efa manana ny fohibe anazy manokana zany ny salama zany a amin'izao fotoana izao. Manaraka ny fenitra iraisam-pirenena amin'izay fitehirizana ny fanafody izay ity toerana ity, misy ihany koa ny birao fiasana. Mirefy 700 metatra toradro ny velaran-tany nanorenana izany ary mitetibidy hatrany amin'ny 650 miliara ariary. Fiaraha-miasa teo amin'ny vondrona eropeanina ny AFD ary ny fanjakana malagasy no nahafahana ny antoka izao fananganana ity fotodrafitrasa ity izao. Ny fanjakana malagasy izay ny antoka niaba tamin'ny fanamboarana, izany hoe manodidina 120 ary ny vondrona eropeanina izay ny antoka ny 250, ny AFD sy ny orinasa manokana kosa no ny antoka ny ambiny. Oui, voilà, juste pour exprimer notre satisfaction pour l'inauguration aujourd'hui de ce beau local de la Salama qui fait partie d'une collaboration, je dirais, exemplaire entre l'Union européenne et le ministère de la Santé publique, Salam, le gouvernement malgache, et en matière de santé notamment pour le renforcement des capacités, la recapitalisation effectivement de la Salam. La Salam s'est trouvée dans une situation un peu difficile il y a 3 ans, 4 ans. Depuis lors, on a vu qu'il y a eu de grands efforts qui ont été faits. Maintenant, la Salam est beaucoup plus en état de continuer à faire un travail extraordinaire. Elle est devenue un centre de référence pour la région de l'océan Indien et pour l'ensemble du continent africain. Il y a d'autres partenaires qui viennent voir l'expérience de la Salam et comment est-ce qu'ils ont fait pour vraiment travailler avec beaucoup d'efficacité dans l'achat et la distribution de manière centralisée des médicaments. Tonga nanome voninahitra sy ny tokana ireto fotodrafitrasa ireto ny filoha erajoanary mampianina ny tenany izay efa nametraka ny vato fototra tamin'izany tamin'ny volana febroary 2020 ary izao ny tokana sy ny tsidika ny fahavitan'ny asa izao. Anapaka an'izao ruban izao isika mba ho fanamariana ny fitokanana sy ny fanolorana izao fotodrafitrasa izao a amin'ny orinasa Salama, ka dia same ho tain'Andriamanitra tompoko. Zava-dehibe ho ny filoham-pirenena ny fanamorana ny fanapartahana ireo fanafody hitsabony ny malagasy tena toy izao. Ny vahoaka izay ho afa-pahasahiranana ary ho ampy fanafody no ity trano fitehirizana ity izay tena midadasika tokoa. Tsy antany anareo intsony amin'izao maraina izao hoe salama ve nareo, fa dia azoko antoka fa rehefa eo anoloany izao toejavatra misio izao, eo anoloan'ny fahavitan'ny fotodrafitrasa lehibe tahaka izao a, ahoanany tsy salama? Marina sa tsy marina zany tompoko lasy tompoko vavy? Asehontsika mitehaka mafy be izany. Sotranao andramatoa tany jeneraly, satria dia nasehonao anay ny maridrefy ny ezaka zay nataonareo tao amin'ny salama. Naseho anareo anay fa ay ve rehefa misy ny fahavononana, ay ve rehefa misy ny finiavana ao anatin'ny 800 volana dia afaka mavita fotodrafitrasa lehibe tsara meva mahafinaritra arisitrahany rehetra tahaka izao? Zany ny fanampitsika eo amin'ny firenena, zany ny fanampitsika eo amin'ny fahasalamana zay omenany vahoaka. Ary zao asa izao dia tafiditra arak'izay voalaza teo amin'ny fanatsarana ny tolotra fahasalamana manakaiky ny vahoaka. Tafiditra amin'ny tolotra fahasalamana amin'ilay hoe ho an'ny rehetra, isitrahan'ny rehetra, couverture santé universelle. Zany ny tanjotsika, efa natomboka izany, hotoizana izany, satria ny vahoaka salama ihany no tena afaka ampandroso ny firenena. Fanamby izany tompoko lahy sy tompoko vavy, ary zany mba iriko zaraina aminao zany fanamby izany amin'ny fanaovana asa zay tafiditra ao anatin'ilay hoe fotokevitry ny fotodrafitrasa fototra eo amin'ny firenena.
zany fanamby amin'ny fisandratana eo amin'ny fanaovana asa, zany fanamby eo amin'ny fisandratana ampandrosoana ny firenena. Tanjona lehibe ao anatin'ny vina fisandratana 30 izany fahasalamana sy fametrahana fotodrafitrasa izany, fa tsy ny lafiny amin'ny maha olona ihany anefa no ilaina izay fahasalamana sy fitsaboana izay hoy ny filoham-pirenena. Eto amin'ity firenena ity, ny toetsaina aloha no mila fitsaboana voalohany raha te hitondra fampandrosoana. Fa izao ny tsy salama indrindra no tena ilaina fanampiana eto amin'ny firenentsika. Mila toanana ny firenena, mila toanana ny toetsaina tsy salama eto amin'ny firenena. Ianareo manao tolotra fanafody, fa za te ilaza aminareo raha no fampitahana fa betsaka ny fanafody mbola ilaina hetsika hanasitranana reo aretina maro samihafa misy eo amin'ny fiarahamonina mba tena hahasalama ny firenentsika. Aiza no ahitana ny rany? Any aminao tompoko lahy, any aminao tompoko vavy, ny fanafody zay entina hanasitranana ny firenentsika. Mila finiavana, mila tolotanana ary mila fahavononana, sady mila mijery lavitra isika eo amin'izany finiavana zay tsy maintsy hoentintsika ampandrosoana ny firenena izany. Eto no ahitana eto Nosiala Andriamatomera zay niteny teo fa efa tena renivohitry ny fahasalamana marina eto aminareo. Misy hôpitaly lehibe tsy lavitra eto manaraka ny fenitra iraisam-pirenena. Eto ihany koa zany zao toerana zay sady ividianana no anapahariahana ihany koa ny fanafody manerana ny Madagasikara izao, ary dia hita taratra eto ny tena atao hoe fampandrosoana ny firenena. Taorin' izay fitokanana ity fotodrafitrasa ity izay nisy ihany koa ny fidinan'ny filoham-pirenena Irajoanary Mampianina teny fotony ny jery ny fanamboarana ny lalana mampitohy any Ambohidratrimo sy ny etsy amin'ny ara-malagasy sampanana Ambotrimanjaka. Ity tetikasa ity izay tafiditra ao anatin'ny tetikasan'ny filoham-pirenena amin'ny fanamorana sy fanamaivanana ny fifamoivozana manodidina an'Antananarivo. Fa manodidina ny hararam-pirenena kosa indray mila jana avokoa ny fitakinina syndikal rehetra ary efa nisy ny fepetra noraisina amin'ny famalian'ny fanjakana izany hoy ny filoham-pirenena ery Irajoanary Mampianina. Nambarany io nandritra ny fanatanterahana ny filakevitry ny ministra izay natao teny Aveloha Omaly. Ankoatra izay dia nisongadina tamin'izany ny fanendrena mpiasam-panjakana ambony maromaro isan'ireny ny jeneraly Ratefiniaina Sylvain izay andraikitra ny talekabinetra ara-miaramila eo anivon'ny primature. Rasatanymenjanahary Lantsoa iray voatendro eo amin'ny toeran'ny talelefitra misahana ny arabola amin'ny primature. Isan'ny tondrana fanovana ihany koa ny tompona andraikitra sasany amin'ny ministera dimy ambin'ny folo hafa. Eo amin'ny tontolon'ny fitsarana kosa indray raharaha 75 sahady momba ny asarobidy no efa miandry ireo mpitsara vary mianada vao nanao fianianana androany teo amin'ny fitsarana tapony. Natao handinika sy hitsara ny raharaha momba ny azo sarobidy ireto mpitsara no tendrena ao aminatin'ny fitsarana manokana na ny akoho spesiala ireto. Afaka mandray fitarainana avy amin'ny olona rehetra manerana ny Madagasikara moa izy ireo voafaritra ao anatin'ny andininy fa 25 amin'ny alalàna manendry azy ireto fa tsy maintsy vitaindry anatin'ny 5 ny fitarainana rehetra tonga fanadidiana entiny Stanislas Nomenjanahary sy Anjara Mananjoelina. Raharaha goavana izay mety voasaringotra mpitondra fanjakana ambony amin'ny firenena no miandry ireto mpitsara misa 8 vao nanao ny fianianany androany tao amin'ny fitsarana tampony ireto. Izy ireto izay voatendro ao anatin'ny fitsarana manokana na ny kory spesial iady amin'ny fandranana azo sarobidy toy ny andramena sy ny azo mainty. Mpisampana manokana ao amin'ny fitsarana ity izay natao hoe spesial satria tena manokana tokoa andinika hitsara ny raharaha mikasika ny azo sarobidy eto amin'ny firenentsika dia indrindrindra zany ny andramena sy voalaza hoe azo mainty moa ny fiteniny bois de peine. Tena marina tokoa fa tamin'ny taona 1940 no efa nivoaka izany lalàna izany a, ary izy mianadavy reto
J'ai voté en janvier un petit manukana ici, dia et fanandabu, ni conseil supérieur de la magistrature, ni fanidina jure ou marna fatibola te wa tamzan fto na izane, j'ai na moi na ni arrêté, na nidina jure wa fatia manui. Semana tatirka izani arrêté musniavna tamzan fto zan nidenako. Nambara ni ministre fa efa hatramin'ny taona 2023 arivo no efa nivoaka ny lalana anendrena azy valomena da ireto. Na tsara marina ihany koa fa efa nandalo conseil supérieur de la magistrature izy ireo mialohan'ny nanendrena azy. Tsy mora ny asa miandry ireto mpitsara valomena da ireto satria lehibe ny adidy ataon'izy ireo. Azefatra tokoa ny asan'izy ireo, azefatra ary tsy mora tokoa indrindra amin'ny contexte izay misy amin'izao fotoana izao. Zavatra raiky zao dia efa eo amin'ny dossier 57 sady no miandry anareo amin'izao. Nefa ny fempotoana omena anareo 5 volana anaovana izany rehetra izany. Miandry ary miandrandra ny firenena hoe ao anatin'ny 5 volana dia hita vokatra. Izay no mahatonga miteny midera anareo a sady misaotra anareo a satria nafantatrareo ary hoe sarotra izany. Na le zavatra fotsiny dia efa sarotra be nefa koa mbola miampy an'ilay fempotoana fohy dia fohy izay omena anareo miampy ny asanareo hafa toy izay hoe tena fahavononana be dia be mihitsiny izany a ary dia mendrim-piderana mendrim-pisaorana ary mendrika fanohanana. Fantatra ihany koa fa endrika ratsy foana no nahitana ny fitsarana hatramin'izay. Entitra arak'izany ny ministry ny fitsarana Armisa Norovololona nandritra ity lanonana mpitsarana ity ka nilaza fa tsy andefitra raha sanatria mahita trangana kolikoly amin'ireto mpitsara vao nanao fianianana ireto. Tsara marina ihany koa fa vao iray volana mahery izao no tafapetraka ny assezi na ny haute cour de justice. Dia iny ihany koa no entintsika isetonina kely vetsivetsy ao anatin'ireto dokam-barotra ireto. Êtes-vous à la recherche de goodies ou d'articles de K-pop? Venez chez Egyo Shop. Les nouveaux arrivages sont déjà disponibles. Sac à dos, portefeuille, trousse, montre, casque, poster, notebook, collier et encore plus. Nous sommes ouverts du lundi au samedi de 8h à 17h au siège de Jumin Kurjan. Contact 034 11 086 34. Egyo Shop, votre unique endroit qui vous plonge dans l'univers du K-pop. Avec Canal 7 Vidéo, des blockbusters à triple dose d'adrénaline débarquent au Plaza. Pour un vendredi 13 horrifique, plongez-vous au cœur de ces nuits ultra-violentes dans American Nightmare 4, les origines. Le samedi 14 juillet, ne ratez pas le retour de la plus héroïque des familles avec Les Indestructibles 2 en 3D. Pour une émotion plus phénoménale, poursuivez avec Jurassic World Fallen Kingdom en 3D. Et terminez par un après-midi sanglant avec American Nightmare 4, les origines. Alors ne ratez pas nos blockbusters plus allaitants que jamais le vendredi 13 et le samedi 14 juillet avec American Nightmare 4, les origines, Les Indestructibles 2 en 3D et Jurassic World Fallen Kingdom en 3D. Infoline 034 02 407 77. Isaorana ianao tsy misaraka hatrany amin'ny fahita lavitry ny abisita fitra atao anatin'ny tapany faharoany fampahalalam-baovao isika no izantsika izany. Ny eo amin'ny tontolon'ny fampianarana, vahaolana ho an'ny fitokonana lavarenin'ny mpampianatra ho fanampiana ireo zaza malagasy nanao fanambarana tamin'ny androany fikambanan'ny mpampianatra tsy miankina amin'ny fanjakana na ny APLM. Toerinay ho izy ireo ny mety siny taona fotsy amin'ity taom-pianarana 8/2023 ity vonanao sorona ny tenany izy ireo mba hisian'izay fanadinana izay manolohan'izay hatrany dia anao cours accéléré mamaim-poana ho an'ny zanaka malagasy rehetra manomboka amin'ny 8/10 ny volana jolay ho avy izao. Ho vaholana mba hanatanterahana ny fanadinam-panjakana etsy ankilandriambola manohy ny fitokonana hatrany nefa ireo amin'ny hasepamaha Stanislas nomenjanahary sy anjara mananjoela hatrany no mitatitra ny anjindininyizay.
toerana tanteraka ny fikasanana ny medisiny taona fotsy amin'ny taona mpianarana falombefolombroarivity hony fikambanan'ny mpampianatra tsy miankina amin'ny fanjakana na ny appel mandroany maraina. Nambaran'izy ireo fa hanao koro maimaimpona amin'ny zanaka malagasy rehetra ny appel izay iarahan'izy ireo amin'ny mpampianatra avy amin'ny anjerimanontolo. Manao antso izay amin'ny ministera mba jereo ty hetsika tia hazaky tiana ireo tompoko ny datim-panadinana. Aza emotra aoka tsy ho taona fotsy manao antso amin'izay rehetra mpampianatra mpanabe namana rehetra na amin'ny miankina na tsy miankina zay te hifanometanana ampandeha ity ny zavatra zava-doza mako de toy ny mamboly vary tsy mijinja ny mpanabe raha ohatra ka mampianatra ka tsy asiana fanadinana. Itoy ty hetsika ataona ity tsy anakorotana fitondrana tsy iady varotra atsy a na iady varotra roa na sanatria ifanohitra na iady amin'ny sempamasy ireo mpanao fitakiana tsy izay akory fa hitondra fanafody fitoniana ho an'reto mpianatra kely izay tena iaran'ny fahavoazana amin'izao fotoana izao reno. Ny fahavalo ambin'ny folo ny volana jolay ho avy izao no atomboka izay koro akselere izay kasain'ireto fikambanana mpampianatra tsy miankina amin'ny fanjakana ireto atao izay. Malona izany dia miantso ny malala tanana sy ireo avaram-pianarana izy ireo amin'ny alatsinainy ho avy izao hivory andinika ny hanatsarana ny fampianarana omena ny mpianatra malagasy. Fahavoazana ny miandry ireo ankizy ireo raha tsy miatrika fanadinana ho ireo mpianatra ankato. An'olo ministra impira raha ntsika ry amin'ny éducation nationale tsy izay mihitsy ny vahaolona fa alifasy ny examen de vita io andaontsika andeha hitontona na andeha ry amin'ny assemblée tsika na andeha ry amin'ny sena na andeha agna ministre ny finansy satria resaka vola manko problèmenare de tokony agny zany kitintsika pré examen de tsy aroso tsy isy mihitsy ny réinscription amin'ny la rentrée manaraka avakeo raha ohatra ka tsy vava i olona anareo andao mba ataontsika ohatran'izay lay izy fa tsy hoe tsy vitainy tsy alefa ny examen amblany blanche zay kosa aloha tena malahelo zay amin'ny ray aman-dreninay nandeha ecolage ary malahelo koa zay amin'nyzandrinay nianatra ny ezaka hatramin'izay nandritra ny ray taona. Tsy mpamono afaraka ny ambaran'ireo sampamahakory izahay hoy ireto appel maireto fa fitiavatanyrazana sy fanampiana ireo mpianatra zanaka malagasy vonina ihany koa izy ireo raha ilaina amin'ny fandraisana anjara amin'ny fitsarana sy ny iambina amin'ny fotoana anatanterahana ny fanadinam-panjakana. Tsara marina fa mahatratratra any amin'ny 7 isanjato ny sekoly mikatona manerana any Madagasikara mandritra n'izay roa volana sy tapany siny ny fitokoana ny saimpamaha izay. Fambolin'izany eo amin'izay lafi ny fampianarana izay atranny isika tonga saina ankehitriny ny sasany amin'ireo mpampianatra mitokona ka nanapa-kevitra ny iverina andray ny asany. Vahomaly nanao fanambarana ny avy amin'ny alaotra mangoro ary manao atsoavo amin'ireo mpampianatra namany tsy hanao sorona ny fianaran'ny zaza malagasy. Ny aiky izy ireo fa tsy tokony hiemotra ny fanadinam-panjakana na misy inona na misy inona na izany aza mitohy ny hetsika ataon'izy ireo saingy amin'ny fomba hafa fa tsy amin'ny alalan'ny fidinana an-dalambe sy ny fandrahonana samihafa toy ny mahazo ireo mpampianatra any amin'ny faritra hafa ivelana Antananarivo. Fanadidin'ny Ravirazafy Mahena sy Gina Rajaonarisy. Mizarazara ny hevitr'ireo mpampianatra amin'izao fotoana izao hitantaratra ao anatin'ny tambazotra tserasera Facebook izany. Misy ireo milaza fa merina fampianarana satria mametraka ambony ny tombontsoan'ny mpianatra toy ny any amin'ny faritra loatra mangoro. Misy kosa ireo tsy manaiky atao fitaovana politika ary manohitra izany amin'ny fomba rehetra toy ireo mpampianatra ho vakina karatra. Samy manana ny tanjona sy fotokevina izy ireo ankehitriny raha toa niraisana ny tolona natao teny am-boalohany. Ny miditry ny fanabeazam-pirenena izay efa nanambara rahateo fa mivoana tsy kelikely any amin'ny mahafitakiana sindikaly azy ny zava-misy. Tolona dia mitohy amin'ny endriny vaovao ary miantso ny mpampianatra mpanabe namana rehetra zay mitovy afijery aminay izahay groupe anefa zany fa dia iova amin'ny endriny vaovao tokoa ny tolona zay antsona ny mpampianatra rehetra. Resaka service minimum ny atao a iezaka zany zahay ireo classe d'examen dia ho jerenay manokana mihitsy mba tsy asorona zanabahoaka indrindra ny ray aman-dreny mpianatra zay efa tena lany volabe mampianatra andreo zaza ireo indrindra zany ihany koa ny fanadinam-panjakana tsy mihemotra. Etsy ankilan'izay efa mihoatra ny toetsaina ary manimba ny asiny mampanabe ny zava-misy amin'ny toerana sasany. Tsongany amin'ireny ny fanidiana sy famatsiana tsotra izao ny varavaran'ny sekolina ny mpiraom-panjakana mifandraika amin'izay fanabeazana izay drainina sy sisko. Ho an'ny sisko moramanga ohatra mamoaka mpianatra ny sindika ary mandrahon'ireo mpampianatra manao ny asany. Ireo
sekoly any ambanivohitra moa no tena hiarana izany matetika mangony fotsiny maro amin'ireo ray aman-dreny mananjanaka na lafanadinana no miantso ihany koa ireo mpampianatra ao anaty tambazotra Facebook mba hiverina anao ny asany saingy vavaratsy ihany koa no mahazo ny sasantsasany amin'izy ireny satria ilazaina fa tsy miray feo amin'ireo manao fitokonana. Karazana manao fidinana ifotondrateo ny syndikan'ny mpampianatra araka ny tatitra ataon'ny mpitarika azy ireo amin'ny tambazotra tserasera. Any Andramasina no misy izy ireo amin'izao, manao antsoavy amin'ireo mpampianatra rehetra tsy ampikatso avetrany ny fanadinam-panjakana ary manamafy ny siny taona fotsy raha tsy voavaly zato isan-jato ny fitakian'izy ireo. Tombontsoany iza nefa no ambadika izany, mpanabe iza no mahasamandika ny asan'ny masina izay nampandraketana azy. Raha fitakiana no tena fototry ny olana, efa voavaly ny ampahambetsaka tamin'izany hono Prime Ministra, mitontaly hatrany amin'ny 5.50 miliara ariary no efa nanomeza amin'ny fanjakana fahafampo azy ireo hatramin'ny taona 2020. Fangatana samihafa efa nandritra ny tanàna maro no terena ho valiana amin'izao fotoana izao. Mazava ny teleben'ny governemanta, nahoana ireo mpampianatra amin'ny tokony ireo no tsy samy laza mazava ho fantatry ny rehetra hoe inavy no fangatana izy ireo ary inavy amin'ireny hoe efa nahazombalany. Mazava ny valiny araka ny teniny ministry ny fanabeazana ny alarobia teo, misy ambadika politika ny fitakiana ankehitriny ary tsy mpampianatra intsony ny ankamaroany ireo mitokana. Lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray eo amin'ny sehatry ny toekarena, mba hisian'ny fifananana tsy mitanila sy ho fiarovana ny vokatra vokarin'ny orinasa eto Madagasikara dia nanao sy niny fifanekem-piara-miasa androany maraina teo amin'ny ministeran'ny tetibola ny direction générale des impôts na ny DGI sy ny ANMCC na ny autorité nationale chargée des mesures correctives. Ny fifanakalozana fampitam-baovao no votoatin'ny fifanarahana. Napetraka indrindra io rafitra io satria maro ny fitarainana voaray ary natao indrindra hiaro ireo indostria eto Madagasikara amin'ny sehatra famokarana sy ady amin'ny fanjikan-dalàna amin'ny sehatry ny fifaninanana ara-barotra. Fantatra fa mamonin'ny indostria ato anatin'ny tsy fanaran-dalàna momba ny fifaninanana izay mampihena ny volamiditra amin'ny kitapom-bola mpanjakana ary mety hahafaty-orinasa mihitsy aza. Izany Stanislas Nomenjanahary sy Anjara Mananjoelina. Fifaninanana madio ho fiarovana ny vokatry ny indostria atao amintsika no ilaina mba hampisy vola hiditra amin'ny kitapom-bolam-panjakana raha ny fanambaran'ny talet jeneralin'ny ANMCC androany maraina nandritra nisy ny fifanaraha-piara-miasa teo aminy sy ny foibe mpitondrana ankapobeny hetra. Fifanakalozana fampitam-baovao no votoatin'ny fifanarahana. Tanjona arak'izany ny ahatonga ny fifaninanana tsy mitanila. Fifanakalozana renseignement izay moa zany ny tena votoatiny ity fifanarahana ity a, dia araka ny voalazany andriamatoa talet jeneralin'ny ANMCC teo a, sady misy avy any amin-dreo mankaty amin'ny DGI, misy koa avy aty amin'ny DGI mankany amin-dreo satria zany fitarainana ho azo avy amin'ny mpandraharaha zany dia tsy maintsy ho arahana fanadiadiana. Dia eo zany ny toeran'le fifanakalozana izay renseignement izay. Tombontsoa maro no azon'ireo orinasa amin'ny fiaraha-miasa amin'ny ANMCC indrindra ny fisian'ny fiaraha-miasa amin'ny tompony andraikitra momba ny hetra. Mamono ny indostria ny fandikana lalàna amin'ny fifaninanana. Ny fitrekana amin'ny lafin'ny toekarena aloha voalohany indrindra matoa zany a napetraka ity rafitra ity anao fanadiadiana amin'ny fandikan-dalàna momba ny fifaninanana dia hiaro ny indostria eto Madagasikara amin'ny sehatra famokarana izay ataony, satria ny fandikan-dalàna amin'ny fifaninanana zany dia mamono a ny indostria ato anatiny. Dia raha maty ny indostria ato anatiny zany a dia mazava ho azy fa miena ny ataoko hoe ny tombony azony, dia miena koa zany ny vola ampidiriny amin'ny kitapom-bolam-panjakana. Tsara marina fa efa betsaka ny orinasa nanao fitarainana momba ny fandikan-dalàna amin'n'ity resaka fifaninanana ity. Maharitra eo amin'ny 6 volana eo ny fanadiadiana raha mesure de sauvegarde no jerena, fa raha mbola ny ady amin'ny tsy sy ny fatiantoka amin'ny tsena atao any ivelany dia maharitra amin'ny heritaona ho hiatrany ny fanazavana. Hatreto anefa dia ny mbola ny fanafarana ny vovotsavony irery any no efa nosokafana amin'ny fomba ofisialy. Ho any amin'ny faritra atsinana isika amin'ity vaovao manaraka ity, miroso ny asa amin'ny fanamboarana ireo lalana simba amin'ny faritra maro manerana ny renivohitry Toamasina.
Isanareo asipanamboarana amin'izao fotoana izao ny lalana eo amin'ny manodidina ny bazary kely. Ny ampahan-dalana voalaza eto ity izay tena ifamezivezen'ny mponina kanefa nampijaly ny mpampiasa lalana maro tany an-toerana. Nandritra ny fotoana maro tamin'ity herinandro ity no nanomboka ny asa fanamboarana izany. Ao anatin'ny tetika asa fanamboaran-dalana tarihan'ny fitondram-panjakana. Mitondra ny andinindiny izay vaovao izay Clarisse Razaiarimanana eo amin'ny sarin'ny vatosora Kotomavo. Mampikaikaika ireo mpampiasa lalana ao amin'ny renivohitr'i Toamasina ny faratsiny ampahan-dalana mizotra mankany bazary kely ity. Araka ny fitantaran'ireo mpitondra siklopos, hitrangana lozam-pifamoivoizana matetika ety an-toerana noho ny fisian'ireo lavadavaka. Manampitrotraka izany ny fisian'ny ranomiandrona rehefa avy ny orana. Efa an-taona noho ny asitra ny mafy tamin'ny faratsin'ity lalana ity ireo mpitatitra ao an-drenivohitr'i Toamasina. Efa ireo efa naharitraritra mihitsy na simba anazy be dia be zay. Izaly be misy aloha itoka tamin'ny lalarasy be teo da tena nizala isa besaka posina mivadivadika teo le olo maratra aby le olo mpagnaty posinay teo. Satria raha ohatra ko mitondra enta izy da tsy maintsy mizoso atosika zany le posy raha le olo zany te fampitegny mba mitaingina koa izy ireo. Eo amin'ny taona raiky lasaka angambo izay. De izy akeo zasa da sambatra akeo zao rehefa efa vita ny fanjakana izy. Eo ankilany izay mitaraina ihany koa ireo mpivarotra manamorona ny lalana. Tsy ahitana mpandalo firy eny amanodidina vokatry ny faratsian'ny lalana, indrindra ny petsapetsa ao anatin'ny fiavian'ny orana. Marisarisa araka izany ihany koa ny fandehan'ny tsenany izy ireo. Ho an'ireo mpivarotra, tombony lehibe ho an'ny mponin'i Toamasina iray manontolo, asia ny mpivarotra ny fanamboarana ity ampahan-dalana hiditra ny bazary kely ity. Tena fijaliana be mihitsy izany ny entin'ny vahoaka tamatavy amin'ilay lalana simba eto Ambazahakely, nefa Ambazahakely tena vilona mihitsiny. Izao izao hitanareo simba tsy dia misy olona mandalo. Na mpotsy amin'izany dia zao zao izy mba hoe rehefa vita ny lalana mba be olona mivezivezy afaka raha ny olona izany efa jaly mihitsy zay na mivarotra ary ndrano joboka rano rehefa metsena dia lasa malaina izany ilay olona metsena avy akeo dia zao izany izy a efa mba hondrasana izany hoe vita izy dia efa mba milamina vahoaka. Satria manjary tsy mividy entana ilay olona satria ilay lalana simba dia ny alehany aza manjary malaina be izy mandeha. Tonay ngamba fa efa alafa amin'izay izay rehefa mbarina ilay izy satria efa misy an'izay ilay olona mandeha mividy entana ka. Tamin'ny talata teo no nanomboka ny asa fanamboarana ny lalana manodidina ny bazary kely eto Toamasina. Araka ny vaovao azo tamin'ireo teknisiana manamboatra ny lalana, atao beton iray manontolo izany ary diovina ny lakan-drano manamorona azy mba hampaharitra ny foto-drafitr'asa. Tsy ity ihany fa ampahan-dalana maro manerana an-drenivohitry ny faritra Antsinanana no efa nasiam-panamboarana tamin'ity taona ity ary mbola hitohy amin'ireo toerana hafa izany. Tsy hivina fa ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny ministera ny asa vaventy no miantoka izany tetikasa izany. Vaovao miavaka kely kosa ho amin'n'ity anio ity, mitondra ny vinavinany sy ny fahitany mety ho endriky ny lalao famaranana amin'ny fiadinan'ny tompon-daka maneran-tany amin'ny baolina kitra tao any Rosia ny filoham-pirenena Eran-Janoharimampianina. Toy ny olom-pirenena rehetra mpanaraka baolina mijery sy manaraka izany ihany koa ny filoham-pirenena samy manana ny mampiavaka azy avokoa ny ekipa tsirairay ary efa samy manana traikefa tsara matoa atafiakatra amin'nydingana famaranana tahak'izao. Sarotra arak'izay hoy izy ny haminaviana izay mety ho tafavoaka mpandresy eo amin'ny Croatia sy Frantsa amin'io lalao famaranana io. Vinavina nisa no nomeny saingy tsy ananondro ekipa manokana ny fanampanazavana. L'ekipa Tsinapoizina be dia be no latsaka teny an-dalana teny izay ny ma baolina kitra ny baolina kitra le hoe boribory marina ny baolina izany ka dia ireo moa samy sakamalao sy avozo ireo e samy manana ny anitra ho azy a ka dia andrasantsika eo ny amin'nylahady izany fa dia inoko fa ihanyka ao anatin'ny hafaliana ny mpanaraka n'io lalao a famaranana io fa dia tsika moa samy tia baolina kitra daholo ny ankamaroan'ny malagasy ka dia izay hafaliana iarahantsika mientana izay ny tena zava-dehibe a amin'io fotaona io dia ny maresy a tsy hobitsika ny resy a tsy ho akoraina satria matotoka amin'io sehitry ny famaranana io a dia ekipa tena nanana na izy azy daholo izany izy ireo. Rosiray fa nareo maminandry hoe izy ara la rosiray.
Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray any Etazonia, zanaka mpifindramonina latsaka ny 5 taona miisa 19 no mbola tsy tafaverina amin'ireo ray aman-dreniny amin'izao. Ny faran'ny volana jona teo anefa no ny fangatahan'ny fikambanana izay miaro ny zon'olombelona namoaka dady ny juge fédéral any San Diego ka ny 10 Jolay no fepotoana farany nomena ny governementan'ny Donald Trump amerenana ireo zazany amin'ny avany. Ireo zaza ireo izay mariana fa nalain'ny mpitandro filaminana nisahana ny mpifindramonina. 2 andro tao aoriana ny daty voatondro kosa nilazany teo amin'ny Maison Blanche fa efa eo anivon'ny ray aman-dreniny avokoa ny zaza miisa 7 amby 50 amin'ireo 3 amby 100 isa. Ho an'ireo 19 hafa milazany tompon'andraikitra tao Washington fa ho fiarovana azy ireo no mahatonga ny tsy hahatongavan'izy ireo any amin'ny ray aman-dreniny. Mety isy aza ireo olona omena isahana ireto farany. Araka ny fanadidinana tao, tsy manana ny fahafahana mitaizany zanany ny ray aman-drenin'izy ireo zaza ireo na koa mety isy ifandraisany amin'ny raharaha maloto amin'ny famonoana olona. Misy ihany koa ireo tsy tena ray aman-dreniny akory. Ankoatra izay, maro tamin'ireo ray aman-dreny sasatsasany no efa noroan'ny faritra Etazonia. Ho an'ireo zaza mihoatra ny 5 taona kosa, mariana fa ny 19 Jolay izao no fepotoana farany amondronana ireto farany. Pour dénoncer les méthodes de l'administration américaine en moyenne. Bolizana eo amin'izay maresaka iraisam-pirenena izay hatrany isika etsika maro no hitranga ao Frantsa manomboka androany hatramin'ny faran'ny herinandro indry. Isy ny fankalazana ny fetim-pirenena ho an'ny rapitsabotsy 19 Jolay. Ny alahady 15 Jolay kosa no isy ny dingana famaranana amin'ny lalao iadinany tompon-daka maneran-tany amin'ny baolina kitra izay iaonan'ny Frantsa sy Kroatia ho amafisina ny filaminana mandritra ireo andro ireo. Mpitandro filaminana maherin'ny ray alina no ahitsika fanadiadiana eo amin'ny sarany France 24. Mandritra ny fankalazana ny fetim-pirenena frantsay sy ny fiadiana ho tompon-daka maneran-tany mbola kitra ho an'ity taona ity, ho entitra dia entitra ny fitandronan'ny filaminana ao Paris miaraka amin'ireo mpitandro filaminana miisa 2 arivo sy ray alina. Raha ny tantara no jerena tsy mbola niaina etsika roa agoavana be tahaka izao ny tao Paris, ankoatrany tamin'ny 5 amby 10 taona lasa izay tombarana hiverina indray amin'ny tsimy ny mondial ny fanandrify tamin'ny fetim-pirenena. Ny afandresen'ny ekipa frantsay ireo tamin'izany fotoana izany izay nahangona olona hatrany amin'ny 4.5 tapitrisa tany teo amin'ny Champs-Élysées ny 20 Jolay taona 8 sy 9 arivo. Taorian'izay dia nankalaza ny fetim-pirenena ihany koa izy ireo. Hiverina iaina ny zava-nitranga tamin'ny 5 amby 10 taona lasa indray ve izany ireto frantsay ireto. Etsy ankilany raha ny fanazavan'ny prefektura dia nitanjona dia ny izoran'ireo hetsika ireo ampilaminana ary mba tsy ho simbany atrangana fanafiana. Na izany atsy izany ia mafy kokoa ny fitandronany filaminana mandritra ny 19 Jolay ao anatin'ny fanapoana afomanga, ny fandihizana, ny fety maro isan-karazany, ny matotro sy ireo fampisehoana ao amin'ny Champ de Mars. Ity fipetrahana lalana ity izay voasoratra ao anatin'ny lalàna iadiana ny asa fampiroroana farany teo. Mandritra ny 5 amby 10 Jolay kosa isy mpitandro filaminana 4 arivo ho ahetsika ao an-drenivohitra. Isy ny fandefasana écran géant ahafahana manaraka mivantana ny lalao eo amin'ny Champ de Mars izay antsoina hoe fan zone ahafahana mandray mijery hatrany amin'ny 6 alina. Efa mipetraka ihany koa ny fepetra toka ny Frantsa no tompon-daka amin'ity taona ity. Izaraka izany ny fanapahan-dalana amin'ny toerana maromaro mba hisoroana ny tranga tahaka ny tamin'ny 8 amby 10 izay nisy ny lozam-be famovozana misa 3 nahafatesan'olona. Mipetraka eto ary ny fantaniana hoe hiverina iaina ny taona 8 amby 10 indray ve araka izany ny Frantsa amin'ny alahady izao no ahitana ny valin'izay. Dia iny maresaka avy any ivelany indray toko lasy tompokovavy no entina imiravavy manakatiny izao fampahalalam-baovao izy izao mandra-pitafa mandra-piresaka indray ary mandra-piresaka tompoko.